Atolotry ny Excel radio anareo mandritra ty herinandro ty. Ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Sangoloza. Tantara nosoratany Diamato na Rakoto Arsan Patrick. Ireto avy no hanomena ny tantara. RH Tody, Voary Fanjanirina, Nasaina Maxime, Iratra RM Masté, Toavina Manandratrasiny, Maria Rosa. Nandray ny feo Santa Finaritra, mikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitoaina Arinaja, Nanatotosa Diamato. andro voalohany. Tena reraka raha matoa. Tonga ianao. Aleo ary aloha esoriko ty palitao ty dia antoka etsy amin'ny plasinitsy. Reto raha matoa. Fa mba misy zavatra afaka nalana zanany hoanako izany ve aloha fa tena sady reraka zany ny nonako. Ie, atao ohatra mbola misy ambiny mihitsy eo ka nofinosiko atsy ilay izy fa efa haiko mantsy hoe anao napezo ny vadiko ko. Rehefa lasa mpaminany mihitsy any vadiko e. Fa mba arosoa rehefa tena refina mihitsy any izaho zany e. Vetivety raha aloha fa ampirina an'ireo tetanao reto dia akazy e. Tena lalana izay vitako androan'izay e. Azany tokoa rehefa manaraka ny tompo e. Mila mijalijaly kely aloha raha andeha andova ny fanjakan'Andriamanitra mandrakizay. Ny fahavelomako dia atokako azy e. Na mafy na mora ny fiainako dia tsy halaminy mandrakizay. Vonina izaka ny hazo fijaliana ho ahy. Ampafiry ny jalony entan'i Jesosy Kristy teo ambonin'ny hazo fijaliana moa zany e. Izay jaly kely tokoa vita tsy ho vitako e. Sakaiko ny hananjarako e. Izay anie dia vitako e. Io ny sakafo dia ataovy ary e. Fataovariana be ianao rainy a. Oay, tena variana be. Ahoana ozy izy ianao teo? Efa reto voniny reto ho any sakafo. Fa nga ianao tsy nona ndraika? Tena nona mihitsy ka. Efa ireto sady. Avy ara iaraka hinana amiko eto ianao e. Mazotoa ianao fa za zany oatra mbola tsy nona. Fa nanao ahoana aloha ny dianao tany e. Mba tantarao amina fa tena te be amantsiko. Tena tsy mora le manaraka ny tompo reniny a. Tsy maintsy mahery ianao fa tsy mahazo kivikivy zany. Fa nisy inona? Fa nga tena mafy be mihitsy ka. Tena mafy ho aho. Sasany zany vao mahita anao dia mandositra fotsiny ny ataony. Tena mampalahelo zareo e. Olona hitondra famonjena ho azy vera nga dia hitsoahany indray. Ny sasany moa dia sahany mihitsy ny mandrora anao. Zany ve rainy? Eno a. Mahereza fa izay ilay manaraka ny tompo e. Adiditsika manoro azy lalana tsara tokony izorany ka tsy atao akivy re zany e. Tsy za mihitsy aloha no kivy reniny a. Fa zao marina a. Efa inonao ve fa vao malaza be amin'izao e. Fa vaovao inona zany? Maro be mantsy izao ny vaovao mandeko. Dia mety hoe izy amin'ireny zany? Le hoe tranondolo anosy be ville. Efa ianko ihany fa maninona nefa e? Maty tany anie Pasteur Zamaria. Efa inonao ve zany? Efa ianko ihany iny fa ohatrany tsy dia nalinako. Izy koa anie tia an'ity misekoseko ty e. Sady mbola vao mpiofana ho paster izy raha tsy diso a. Dia tonga dia tany amin'ny zavatra mampidi-dozany tetatetahany. Izay aneo ay. Za io zao vao manam-paniriana haka-jodranao am-piangonana fa maninona ka? Andeha ho any Anosy be tsika e. Inona tsara? Zany ho a. Manjana amin'ity zipy ty tena lasa nitateraka amin'ny foko. Fa ny olana zao dia izy mipetraka ny Antananarivo tiako. Amin'ny fomba ahoana ny aonanay. Zany efa mipetraka ty Anosy be. Mihindra ga za fa tsy maintsy mbola eo izay ndray andro any. Mino an'izany. Fa ino ty mahavariana anao anatin'ny finday iny e? Sady amin'izay miherihery. Tandremo fa ho lasa dala amin'io a? Aiza kory mama. Mba misy mahafalifaly fotsiny ato fa tsy misy inona kory. Sady lasa dala ahoana koa e. Ty Facebook nareo ty mampiaiky mihitsy e. Mba vita zao ve zany raha nasaiko nataonao tao? Efa vita daholo ka. Ny vary sisa mbola tsy masaka fa miandry ilay laoka nataoko tao. Aza matahotra mama fa vetivety io e.
fa mba taiza marina nareo ty fa nga tsy makamo e. Fa inona no makamo ka? Fa misy inona tany? Ka mbola makasika ilay tranontsika eny Amboatavy ihany anie. Fa nisy inona teny? Lazao fa aza be safara ka. Ka momba n'izay no nampiantsony inspektera na lazainy fa zandry eo no namona ilay pastera mipetraka tao. Fa nareo ahoana koa? Fa iny ve mitapy? Fa magaga marina ry mama ny zava-misy eo amin'ny tanàna io. Izay olona mipetraka ao dia maty avokoa, sady amin'izay maty amin'ny fomba matsoravina. Fa inona ary ny anton'izany? Raha mba fantatro mantsy ry toko fa ny adalan'ny indray no nahatonga an'izany a, dia tsy haiko fotsiny. 10 taona lasa marina izay nitsangan'ireny zava-doza ireny. Tsy tiako isirana eo amin'ny fiainako akory izany tsy ary izany indray alahady izay. Fa iny ty mahavariana anareo e? Manontany anareo ne ahy? Manaitra koa ianao ka? Ahoana ozy ianao? Fa misy inona ho aho amin'io trano io? Atao izay olona rehetra mipetraka ao dia maty avokoa. Sanatria ve ka misy lolo e? Aza miteniteny foana ary toko fa lolo ahoana? Tsy misy lolo izany ao. Nga adinao fa efa ela mipetraka teny eny isika e? Eny e, fa tamin'ny mbola kely izany ko. Tsy misy an'izany na tamin'ny mbola kely ary. Mety olona te ampiorory fotsiny ao ambadika izao fa tsy lolo izany. Za koa efa nieritreritra an'izany ihany. Ka izay mihitsy io. Fa aleo aloha jereko izany laoka izany fa ohatran'ny may. Eny tokoa, tena may mihitsy izy izany. Sao dia mamisy vola kely aky any ivitanina kary fa raha magabe izany ny sipa. Efa ho tompo sika fa aza mitapitapy e. Efa masaka koa ny vary ao an-trano. Fa mba nanao ahoana marina ny fanadinanareo tany? Tola tezany Adamaseva ary tia. Fa ina kosa ny tola tezany Adamaseva? Ka mafy e. Zany raha nisy mba haiko na kely ary. So ihany fa mba mitondra kalaky ny sipako. Zay tsara fimanana ho tsy tapohan'ny loza. Atao fa mbola ho tratra amin'io nareo fandao ary. Maninona raha menatra tsara dia mahay fa tsy manao an'izany foana. Ka izany ekefa ny anatra e. Fa tsy nisy zavatra mipetraka tato anatin'ny lohako rehefa tena tonga ny fanadinana. So ihany fa nitondra ilay fandehany dia tsy naninona ihany. Kivy amindritika ah. Aza kivy izany kivy fa mbola lavitra ny lalandry e. So sady ve dia ho kivy. Aleoko mangina fa efa tonga koa sika. Amen. Ka ao raha ataovy ny sakafo e, mazotoa daholo. Ka mba nanao ahoana ny examenareo an'io ry kanto a? Vita tsara ry mama. Ay. Tsy misy atahorana raha iny. Fa mba tokony mandeha vakansy sika rehefa vita ny examen anay a. Eny, marina izany. Fa ho avena aloha ny examenareo mety vita ka? Amin'ity herinandro ity ihany dia vita ka. Amin'ny herinandro sika dia afaka mandeha. Dia mba miaraka daholo sika rehetra e. Izay izao mba tiako. Moke dada tsy afaka mandehako. Tena makamo koa izany ka. Aza atao zakany izany e. Ataovy tsara vakansy anareo. Nareo fa za koa tsy afaka miala fa ataoko aiza ny fiangonana e. Tsy maninona re izany raka izy fa manaraka indray izy mandeha. Mihina fa efa afaka mantsy izy amin'izay. Akintsika amin'ny tompo e. Fa atao tsy miteny mihitsy ho ana sandratra e. Fa misy inona? Tsy misy inona rery mama, fa mandinika an'ity examen amin'ny herinandro ity a. Fa nga mbola tsy tapitra ihany ny examenareo no hoe mbola misy amin'ny herinandro ka? Ie, mbola misy izay talata sy lakamisy. Izay zany e. Dia tsy maintsy miandranao indray izany vao mandehako. Kosa e. Aleo tonga dia mandeha fa tapa-bolana fotsiny ve ny vakansy ataona ihany. Raha mbola hiandriana sandratra amin'ny herinandro tena aleoko mijanona ka. Tsy misy miandrana izany io ry mama, fa mandanonareo mandeha. Raha mazota dia manaraka anareo avy aty ariny. Tsy hafahafa be ve izany e. Tsy aleo ve miaraka ihany? Tsy misy hafahafa izany eo e. Manaraka anareo za vao vita ny examenako. Izany tsy zazakely tsony ry mama e. Aza manahy ianao. Marina mihitsy izany ry mama. Aleo tonga dia mandeha aloha sika dia manaraka izy. Faiza moa izany ny hanao vakansy e.
Ohatrany mahita hevitra e. Fa hevitra inona ary ny hitanao e? Aleo izay tiana ankizy ny andehanana ka. Hita ho aho. Ka mety ho afaka raha ohatra hoe ananosy be tsika mandeko. Fanosy be ahoana e? Tsy mety ny any ka. Riva oka ny tompo mivory eto amin'izao anio izao. Mila miambina mandrakarivo sika fa efa akaiky ny farany. Efa tena tsy milamina tsony ny tany amin'izao rehefa oka ka mila mivavaka sika raha te handova ny lanitra. Amin'ity alahady ity koa no ilazako aminareo fa izahay mianakavy kely dia andeha hamita ny asan'ny tompo any Anosy Benivillany. Mino aho fa efa maro tamintsika nareo fa namoy ny ray aman-dreny ara-panahy sika no nisotasotany Satana. Ka izay indrindra ny antony andehanako Anosy Benivillany fa manjaka loatra ny asan'ny maizina amin'ny toerana io. Ka eto aho dia mangataka vavaka aminareo havana malala ao amin'ny tompo mba hitondra mbavaka ny diako any. Tsy mora ny adatriako any kanefa tsy joka amin'izany aho. Tsy maintsy resy ny Satana. Raha pitso ihany izahay dia efa hanainga. Ka ho anareo maniry ny eo anaminay farany alohan'ny andehananay dia afaka tonga ao an-trano. Izay angamba fa aza mitsahatra mivavaka ary vahoaka ny tompo ombantsika raiso ary ny tsodrano. Tena tsy letra mihitsy le rangahy ka. Efa tsy nanaiky an'izao dia mbola hisisika ny hoany any izy. Sady amin'izay eto mason'ny fiangonana mihitsy izy no milaza an'izany. Fa inona mihitsy ary ny tiana tongavany? Tena mahakamo ka. Aleo mandeha mody fa tsy. Natolotry ny XL radio anareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Sangoloza. Tantara nosoratany Diamato na Rakoto Arsan Patrick. Reto avy no hanomena ny tantara RH Toky, Voary Fanjanirina, Nasaina Maxime, Iratra RN Masté, Toavina Manandratrasiny, Maria Rosa. Nandray ny feo Santa Finaritra, ny kirakira ny lafiny ara teknika. Tsy tohaina ary naja.